Tompokolahy sy tompokovavy, tafiaraka eto indray isika amin'ity takarivan'ny alatsinainy faha 16 ny volana janoary 2017 ity. Fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Matv. Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, asaina am-pitiavana isika any an-tokantrano any hanaraka hatramin'ny farany izao fampahalalam-baovao izao. Avy hatrany ary isika diditra amin'ireo andindinim-baovao izay hoentina amintsika amin'ity alina ity. Efatr'andro sisa no fantatra fa ahafahan'ny Mandroseza mamatsy rano an'Antananarivo raha toa ka tsy milatsaka ny orana amin'ity herinandro ity. Mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny orinasa Jirama. Eo sisa no ahafahan'ny Mandroseza mamatsy ny rano ny tanànan'Antananarivo raha ohatra ka tsy milatsaka ny orana amin'ity herinandro ity. Raha ny fanazavana nentin-dRavalosoa Henri, tale jeneraly lefitra misahana ny rano, dia noho ny faharitran'ny ranon'Ikopa izay mamatsy an'i Mandroseza no anton'izany zavatra rehetra izany. Misy barrage eto dia avy amin'io barrage io misy pompage trohana mankao amin'ny lakan'i Mandroseza. Tamin'ny mbola ara-dalàna tsara izany le fandehan'ny orana sy ny fampindrano dia sady nisy pompage le avy ato amin'ny alohan'ny barrage dia nisy koa afaran'ny barrage. Dia amin'izao fotoana izao ny sisa mandeha ity alohan'ny barrage ity. Dia raha ny fiasan'ny ara-dalàna normal izany dia tokony misy rano very foana amin'ity barrage ity. Very mivadika ao ambadika avalona amin'io barrage izany. Amin'izao fotoana izao iarahantsika mahita izany fa omaly izany nanomboka afakomaly tsy tsy tafita intsony ilay izy ary omaly nihena ao cinq dimy centimètre ilay rano tato amin'ity barrage ity. Androany izany hitantsika io fa efa mihena quarante centimètre. Mbola mandeha ihany ny pompage izany amin'ity iray ity aloha hatramin'izao, mameno ny lakan'i Mandroseza izany. Dia nefa raha mbola mitohy ny tsy fisiana orana izany dia ny sisa azo alaina rehefa tsy tsy maintsy ho tonga amin'le niveau tsy azo pompena intsony mantsy izany le le rano aty dia ny laka ao Mandroseza sisa no azo Pompina. Io indray izany ilay lakan'i Mandroseza io dia maharitra antsika telo efatra andro eo izany. Dia raha tapitra izay ka mbola tsisy ihany ilay orana dia ny ahiana mafy izany tsy hisy ny rano izany amin'izao fotoana izao. Mba hisorohana ny mety tsy hahafahana mamatsy rano tanànan'Antananarivo dia ny rano avy any Tsiazompaniry no alaina hamatsy an'Ikopa mba hahafahana mampiditra izany ao Mandroseza. Dia amin'izao fotoana izao izany izao avy any Tsiazompaniry izany izao mandefa rano folo metatra tora telo isan-tsegondra amin'izao fotoana izao mba azahoana manome rano Mandroseza aloha no tena sûr fa ho avotr'izay aloha mandra-piandry an'ilay orana. Izay izany ny zava-misy amin'izao fotoana. Tsy misy atahorana aloha izany hatreto ny mety haharitra ny Tsiazompaniry ka ahafahana mamatsy an'Antananarivo raha ny fanazavan'ity tale lefitra ity. Manentana hatrany kosa ny eo anivon'ny Jirama mba hitsitsiana ny rano.